Falmerabanao indray amin'izao alatsinainy izao manaraka ny fandaharana Aramaso. Araka ny fahafantarantsika ombenimbeny dia ny fandaharana Aramaso izay anasana solombavam-bahoaka iray isan-kerinandro. Amin'ity androany ity dia solombavam-bahoaka vaovao indray no entinao anatin'ny fandaharana dia ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara lany tany amin'ny distrikan'i Tsiroanomandidy faritra Bongolava Andriamatoa Raholijaona Harson. Miarabanao Andriamatoa solombavam-bahoaka ary ankasitrahana ianao nanaiky hovahin'ny fandaharana. Miarabam-pitiavana antsika rehetra manaraka ny fandaharana Aramaso. Miarabanao manosy ny teknisianina ary miaraba ihany koa ny eo amin'ny transparency internationale karakaran'izao fandaharana izao dia amin'izao andeha ny faha 120 izao fandaharana Aramaso dia fifalinany miaraka amintsika eto. Ankasitrahana ianao Andriamatoa solombavam-bahoaka nanaiky nampetrananay ato amin'ity birao fiasanao ity. Ny fanontaniana avy hatrany tianao apetraka aminao inona no azonao mpahafantarina mahakasikanao ny làlana ny diavinao ka mandrapahatonga amin'izao asa mahasolombavam-bahoaka anao izao. Raholijaona Harson no anarana. 470 taona manambady aman-janaka monina sy mitoetra ao amin'ny renivohitry ny tanàna ny Tsiroanomandidy, ao amin'ny fokontany Akadinakanga, ao Tsiroanomandidy. Ny eo amin'ny fianarana ohatry ny rehetra nandalo fianarana tany ambaratonga isan'ny rafitra isan'ny tokony navita ny fianarana teny amin'ny fianaram-baratonga ambony zany dia nianatra momba ny fanaovan-trano anankiray ary niasa momba ny asa an-gazety. Nanao asa mpanao gazety nandritra ny 13 taona izay vao nirotsaka solombavam-bahoaka tamin'ny taona 13 no nirotsaka voalohany nirotsaka amin'ny anaran'ny solombavam-bahoaka maleo tena na indépendante amin'izany tamina fikambanana dia farany teo moa zany mbola nirotsaka solombavam-bahoaka fanindroany indray dia lany tamin'ny anaran'ny maleo tena monina Tsiroanomandidy zany ny toerana ary amin'ny atoko politika dia mivondrona ao anatin'ilay atao hoe GPR atao anaty io ny anteny miram-pirenena. Zay raha ny eo amin'ny fiainana ankapobeny. Misaotra amin'izany fanazavana izany Andriamatoa solombavam-bahoaka fanontaniana manaraka tian'ny mpanaraka ny fandaharana ho fantatra inona no azonao mpahafantarina mahakasika ny eo amin'ny lafiny tamberin'andraikitra ahoana ny fomba fanaonao rehefa anao ny tatitra eny amin'ny distrikan'i Tsiroanomandidy izay iandraiketanao iny. Eo amin'ny asan'ny mahasolombavam-bahoaka anisan'ny antony nahatonga any nirotsaka solombavam-bahoaka. Marina fa eo ireo andraikitra asa ambaran'ny làlana sy làlam-panondrenana asan'ny solombavam-bahoaka. Fa ny vahoaka rehefa mifidy depiote dia manana ny hiveriny handrasiny amin'izay olona nofidiany. Ary izay handrasiny izay no mitaky lehibe ankoatra ny mahandraikitra mahasolombavam-bahoaka taky any vahoaka ilay tamberin'andraikitra. Lafindroa isan'ny hoe ny fotorako raha nanao solombavam-bahoaka dia ny mba ho edina amin'ny tsy fandriam-pahalemana mba hisiany fandriam-pahalemana ary ifanohanana eo amin'ny asa fampandrosoana. Marina fa tsy mpanatanteraka ny solombavam-bahoaka fa manao làlana sy manara-maso ny gouvernemanta. Na izany na tsy izany any anivon'ny vahoaka dia manana ny verany itiavany azo daholo ny solombavam-bahoaka tsirairay avy ary samy manana ny anitra ho azy ao no lafiny sosialy, ao ny fanohanany amin'ny toe-karena, ao mety fahaiza manao manokana. Marina fa mpanao gazety nanao ny asa fanaovan-gazety nandritra ny taona maro fa le teo amin'ny fandriam-pahalemana sy fifanomezan-tanana eo amin'ny sosialy sy ny fampandrosoana no anisany tena niarahako tamin'ny vahoaka. Ary amin'ny mahasolombavam-bahoaka dia miatrika feno ataoko hoe ray na roa angamba no fivorinana natrehana tsy nahabanga nandritra n'izay taona maro zay. Tsy dia toetrako tsy avamiko loatra ny manao ny absentéisme satria salama tsara afaka miatrika tsara satria mbola ao anatin'izany adidy zany indrindra. Ankoatra ny fanaovana ny tatitra eto anivon'ny anteny miram-pirenena sy ny asa eo anivon'ny anteny miram-pirenena eny anivon'ny distrika misy dia mandeha farafahakeliny manao 500 kilometatra isan-kerinandro ao amin'ny distrika ny fidy
zany hoe raha ny ataoko hoe zany Tsiroanomandidy zany faritra ray ao anatin'ny distrika ray ao anatin'ny faritra Bongolava, ato anatin'ny faritany izy any amin'ny Avony Andrefana no misy azy. Mivelatra dia mivelatra ny distrika satria misy hatrany amin'ny 520 kilometatra ny halavan'ny commune ray mifanefitra amin'ny commune ilany, misy ahitana commune 20 lavitra zany toerana, dia ilaina ny fidinana ny fotony manampy ny vahoaka amin'ny olany andavanandro. Eo zany ny anaovana tatitra ho an'ny làlana tinapakatina ny arosona ny volavola, eo ihany koa ny Aramaso ny asan'ny gouvernemanta sy ny famahana olana eny amin'ny vahoaka ifotony, indrindra moa amin'izay nolazaiko zay hoe eo amin'ny sehatry ny fandriampahalemana izay tena nanaovako tantsoroka amin'ny tontolo ambanivohitra. Ka raha ny anaovana tatitra ao amin'ny distrikan'i Tsiroanomandidy mihitsy, ao an-drenivohitra mihitsy no mipetraka, rehefa tsy mandray olona ao an-tany na ao an-trano na ao amin'ny birao fiasana toy izao dia mandeha eny amin'ny tontolo ambanivohitra, ary raha kely indrindra hoy 500 kilometatra isan-kerinandro hatrany amin'ny arivo, misy ary mahatratra mihoatra an'izay ny ataoko ao anatin'ny distrikany Fidia. Ny tamberina ndraikitra zany angamba raha ataoko ny fifandraisana amin'ny vahoaka, misy lafiny maro no ahafahana mitatitra. Eo ny fiaraha-mivory amin'ny olona, fifampiresahana amin'ny vahoaka mivantana, fa eo koa ny fifandraisana. Ary everiko fa adidy raisiko anivon'ny distrikany isy ny fanapariahako ny numéro telefona amin'ny vahoaka. Misy amin'ny arivony zany ny ataoko hoe ny laharan'ny olona mifandray amiko ato anatin'ny distrika. Amin'ny arivorivo maro ireo olona ireo dia mifampiresaka tsy tapaka, mandeha 420 ora amin'ny 420 ora ny finday misokatra ho amin'ny vahoaka rehetrarehetra ato amin'ny distrikany Fidia. Momba ny raharaham-pirenena fanaovana làlana, efa nisy ny tolo-dalàna rosinay momba ny fandriampahalemana teo amin'ny dina, ary na dia mbola tsy tafavoaka tanteraka teo anivon'ny anteny Merandolona aza, dia anisan'ny nandroso an'izany làlana zany ny tenako. Ato anivon'ny anteny Meram-pirenena moa zany dia niasa toa ny asan'ny solombavambahoaka rehetra ihany. Misaotra amin'izany fanazavana izany andriamatoa solombavambahoaka. Hiresaka kely mahakasika ny valanaretina Covid-19 tsika. Fantatra tokoa fa mihazakazaka ny antotanisa amin'izao fotoana izao. Araka ny hevitrao inona ny tokony hososikevitra hoentin'ny eo anivon'ny parlemanta hiadiana amin'izany valanaretina Covid-19 izany? Raha vao niainga ity valanaretina Covid-19 ity dia ny atraika teto amintsika ho ahy manokana tao amin'ny distrika dia misy no ny fanandratana maha-malagasy, satria malagasy tsika. Maro ny mpitsabo malagasy mahavita mahasitrana, milaza fa mahasitrana, ary ahitana fombiazana maro amin'izy ireny eto Madagasikara mampirisika azy ireny fa vahaolana ray ahafahana miatrika ny valanaretina toy izao. Ato amin'ny distrikany Tsiroanomandidy dia misy mpitsabo malagasy mahavita ary mahavita mifanamby mihitsy mahasitrana. Io ny ezaka ataon'ny firenena sy ny fanafody ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao, fa ny tsara indrindra satria ilay izy virus amin'izao fotoana izao, ilay izy raisam-pirenena, dia ny vahaolana hita fa tsy ratsy indrindra aloha amin'izao fotoana izao ny raisam-pirenena dia ny vaksiny. Ny vaksiny zany no tokony no tsy salasala satria mahatsiapa ihany fa mbola maro ilay miahiasy misalasala. Tsika tany andalam-pandrosoana mandeha zao ny vaksiny tonga eto nafaran'ny fitondrana, misy manao misy ny tsy manao, na dia heverina raha hoe maimaim-poana ho an'ny olona izay voakasika zany, dia ataoko ohatra fotsiny hoe ny olona marefo dia atao hoe ny mpiasa amin'ny fahasalamana izay ao anatin'izany, fa dia ataoko hoe mpitandro ny filaminana mahatsapa fa maro amin'ireo mpitandro ny filaminana tsy mpakavetrany fotsiny tsy hanao ny vaksiny. Za miresaka aminareo eto dia miteny efa andro maromaro izay ny vita vaksiny, mety miteny efa ngay ianao anatin'ilay marefo, voalazoko izay fa za isan'andro amanjatony isan'andro ny olona mifanerasera amiko. Ka raha tahiny ny tena izay mifanerasera be indrindra amin'ny vahoaka no misy ny tondrany tsy mikaretina, dia avy hatrany dia toy ny manaparitaka ny valanaretina. Tsy mbola tratry ny valanaretina ary io aretina io, fa mahatsapa kosa hoe mafy ho an'ny firenena satria maro ireo namana rahalahy maty noho izany aretina izany. Tena misy io ary manentana ny olona rehetra tsy hakanava, misy satria mbola maro ny ambany volohany
tsy mampiasa korina ny fiarovatena amin'ny arivava sy ny toy izany mba mbola maro ny tsy mino hoe tsy misy io ary matoa mbola betsaka misalasala amin'ny anaovana ny vaksiny dia mbola eo ihany ny ahiatsy havanana sika malagasy moa anatin'le hoe tsy mino raha tsy mahita na izany na tsy izany dia manentana antsika ho an'izay afaka miatrika ny vaksiny dia manentana antsika satria izay zany lamina resam-pirenena mety mampisy adevitra ny hoe vaksiny inona na vaksiny inona covishield no ampiasainy atao amintsika amin'ny AstraZeneca nefa raha atao anatin'ny 27 ora fotsiny zao ataoko hoe firenena manan-katao ny firenena allemand nefa ny any Allemagne zany zao dia nampirisihana indray ny verenana amin'ny covishield ho an'ny be antitra any Allemagne dikan'izany ny vaksiny mety misy fahatsarany mety misy faharatsiny fa tsika tany andalam-pandrosoana tany mahantra isika tsy aefa hoe isika manontolo no havita ny vahoaka malagasy nefa raha fiatraika ny valana retin'io kosa any amin'ny eto Madagasikara roa taona talohan'izao tsisy ny eritreritra hoe ho tapidalakaleha sy ho tapimbava miteny satria efa izay ny zava-misy amin'izao tampina ny vava sy ny orona noho ny fanaovana ny kasibosina ny arivava efa tsy afa mandeha intsony noho ny voafetra ry tsy malalaka intsony ny antony noho ny aretina ka dia miantso antsika ny fitandremana ny voalohany ary ny fampiasana an'ireo ravikazo eto dia mahita mijoro vavolombelona fa ny zavatra hita amintsikaritra ny olona manao hevoka amin'ireny ravikazo voajanahary reny isakariva na isaky ny toy izany satria mahafaty ihany koa n'ilay microbe le virus ny hafanana mihoatra ny 50 amin'ny degré amin'ny entona ka raha mihevoka an'izay isakariva ny olona miditra ny trano dia heverina fa na misy aza ny fidirany dia mampatanjaka ny ravikazo eto amintsika dia tokony hampirisihana isaorana ny filosy ny fitondram-panjakana mampirisika ny amin'izay firosoana zay fa mahita vahaolana amin'io malagasy saingy ankehitriny moa zany fitandremana eo ihany mba hiverenana ny fiainana andavanandro iveriko fa manentana ny vahoaka hoe aza misalasala amin'ny fanaovana vaksiny za miteny aminareo dia solombavam-bahoaka efa vita vaksiny andro maromaro zay salama tsara bentsao mampanao an'izao salama tsara ary tsisy mampiaya ohatran'ireo olona nanao vaksiny rehetrarehetra ankasitrahany ianao andriamatoa solombavam-bahoaka amin'izany faneho-kevitra nentinao izany fanontaniana manaraka andraikitra goavana imasoan'ny transparency international ny ady amin'ny kolikoly araka ny hevitrao inona ny sosikevitra entina miady amin'izany kolikoly izany ny ady amin'ny kolikoly isaorana ny transparency international satria mitarika an'izany mihitsy eto amin'ny firenena fa ny ady amin'ny kolikoly dia fahalovana iaina ny firenentsika ary matoa Madagasikara amin'izao toerana misy azy zao dia tsy mifanilika andraikitra fa naovana 100 kely ny mpitarika eto amin'ny firenena rehefa ny malagasy rehetra no mbola ao anatin'ilay fisainana fahalovana dia zava-poana ihany zany za miteny aminareo eto dia manao ny aina tsy ho zavatra hiady amin'ny kolikoly taona maro zay ny solombavam-bahoaka betsaka ny resaka kolikoly mandeha fa ny vahoaka no mahalala ny marina ny any teniko nanangana rafitra maromaro zay eo nivon'ny distrika misy anay fikambanana samijoro hiady amin'ny kolikoly ary ny olona rehetra zay niara-ny fanerasera sy niara-ny asa tamiko tao anatin'izay taona maro zay satria misy olona fikambanana amapolony maro eny mananiky ny amanjatony akory azy napetraka ireo vondrona fikambanana tambazotra ny vahoaka mandray andraikitra dia mipetraka ny fandraisanao andraikitra mandany kolikoly sy ny toe-tsaina fahalovana no fototra ahafahantsika miady amin'ny kolikoly toe-tsaina ny fahalovana fa raha mbola mieritreritra ny andingana zavatra ray fitsipika amin'ny fe amin'ny alàlana ny fampiasam-bola ka mbola marefo koa rafi-pitsarana eto amintsika dia mbola manjaka miady amin'ny kolikoly noho izany miantso ny vahoaka ny tenanay isan'andro misokatra ny birao ka miantso ny olona miteny hoe zay manana olana momba n'izany kolikoly zany ary maro ny voasoroka maro koa ny zavatra ny ady tolona natao eto amin'ny firenena ny fanenjanana ny fitsarana mahaleo tena tsy idiran'ny politika ary tsy atao fitaovana politika fa mahaleo tena satria izay ny rafitra eto amin'ny tany sy ny firenena fahaleovan'ny tena ny fitsarana
sy ny fahadiovany ny asa fitandrona filaminana eo anivon'ny enquête zany dia mahafoana ny ady amin'ny kolikoly. Fa tiako ny mampatsiahy fa ny olona ny malagasy oam-pitenenana malagasy mihitsy no miteny raha maty matesa ravana, raha maty ravana matesa ny ombo ny fitenenana. Zany hoe efa raiky tapisaka amin'ny malagasy ny hoe raha faty aloha alohan'ny afatesako mampiasa an'izay ampelantanako ka mampalahelo matetika mitrangy any amin'ireny fonjareny satria matetika hoe ny manam-bola ohatry ny afaka ihany fa ny tsy amanakatao no tratra farany any amin'ireny toeran'ireny. Marina misy ny ezaka tsy azo laviny zany atarian'ny isan'ambaratonga ny amin'ny ministera sy ny amin'ny fitondrana fa mbola lavitra ihany raha toa ka ny zava-misy ankehitriny. Inona no heverina sosokevitra? Heveriko raha hiady amin'ny kolikolytsika rehefa resahana foana zany misy lafiny roa raha amin'ny asa-panjakana. Voalohany dia tsy tokony hajanona amin'ny toerana iray mihoatra ny 3 taona ny olona misahana ny andraikitra iray eo amin'ny asa-panjakana. Raha vao mihoatra ny 3 taona ny olona iray na any fitandrona filaminana na any misahany fitsarana dia misy le atao hoe relation gênante eo amin'ny fiarahamonina, zany hoe le fifandraisana amin'ny fiarahamonina dia marefo ho an'ny amin'ny kolikoly. Mitrangy zany na eo amin'ny sehatra ny fanana tany na eny amin'ireny sehatra ny fitsarana ireny rehefa ela ny toerana eo ianao dia mora ho an'ny olona no miray volo aminao dia tafiditra ny kolikoly. Nangatahako ary mbola veriko foana hoe raha hiady amin'ny kolikoly ny firenentsika eo ny politika tsara matanjaka amin'ny fitsarana. Fa raha vao ela ny toerana eny amin'ireny tontolo ambanivohitra ireny olona manana andraikitra iray dia mora tratry ny tentativa moa tsika ny fakam-panahy ny kolikoly. Raha eto amin'ny firenena misy ny ezaka fa na ovana 110 kely ary ny mpitarika no ohatra filoham-pirenena kanefa ny fanao eny anivon'ny birao-panjakana tsy mamerina an'izay fanajana ny soatoavina zay. Eo koa nefa faharefotsika eto Madagasikara eo amin'ny resaky ny tanjaky ny fivelomana satria ambany dia ambany tsy mahavelona intsony zao ilay karama. Zany rehetrarehetra lafiny maro ny ray jerena ny toe-karena ny sosialy ny rafi-pitsarana zany rehetrarehetra nefa tsy dia zay fa toe-tsaina ny fotony ka manainga ny rehetra. Ny fahasahinao mandakolikoly dia dingana ray lehibe mampivoatra ny firenena. Fa raha samy anaiky kolikoly daholo dia tsy ilaina intsony ny zavatra rehetra fa dia ny kolikoly no miasa. Amiko zany ny ady amin'ny kolikoly raha fehezina dia toe-tsaina. Toe-tsainao mandray azy ihany ary ny mampalahelo kristianina no maro ny apahany maro amin'ny firenena eto amin'ny firenena malagasy nefa tsy tantaratra amin'ny ady amin'ny kolikoly zany zany maro anisa zay heverina hoe manompo fivavahana izany. Inona no afatra ho ampitainao amin'ny mpanaraka ny fandaharana? Ny afatra ho antsika misaotra antsika nahatra ny aino hatramin'ny farany. Ny afatra tsotra ihany ny asan'ny solombavam-bahoaka dia manana asa roa. Ny ray dia ilay voafaritry ny lalàna. Fa ilay tsy voasoratra ao dia ilay fiarahamonina sy fifaneraserana ny sosialy eny amin'ny vahoaka. Ary eto dia mampirisika an'ireo vahoaka rehetra indrindra ato amin'ny faritra nisy fa mitohy hatrany ny asa ataontsika ary matoky fa tsy maintsy anjakan'ny filaminana rosan'ny fampandrosoana ty distrika amintsika Tsiroanomandidy ity. Makasitraka nareo ato amin'ny transparency internationale nanao ny fantarana dia misaotra anao manao misaotra ny teknisiana. Izay ihany koa ny tsika manakatona ny fandaharana ho amin'ny androany ankasitrahana ianao solombavam-bahoaka nanaiky vahiny fandaharana ankasitrahana etona ihany koa ny PNUD sy ny PBF izay mpanohana ny fandaharana ary mamy fotoananao indray ho amin'ny heriny anio toy izao. Veloma tompoko.